Nanatanteraka hetsika sosialy tetsy Ambohiboho tany fahefatra ny antoko hery vaovaon'i Madagasikara na ny HVM manao fantarantsika azy ny hetsika sosialy tahaka izao tsy vaovao amin'ity antoko ity intsony. Tetika sa fanamboarana lalakely sy tetezana ny tohana ny hery vaovao an'i Madagasikara eo anivon'ny Boriboro tany fahefatra. Ny fokontany materana montana sy akadim-bahoaka tsinanana no ahazo tombontsoa amin'ny hetsika. Ity asa tao ity izany a dia asa fanampiana ny vahoaka ety amin'ity fokontany eto materana montana ity izany satria misy toerana iva de misy rano miandrona, misy lalapotaka, nefa betsaka mpandeha tongotra, lalana tokony mampifandray ny vahoaka, de lasa fijaliana no mandalo eo amin'ilay lalana. De nanapa-kevitra izany ny HVM fa ny fanaovana asa soa ny vahoaka dia tsy tokony miandry tambiny, tsy tokony miasiana fepetra, fa tonga dia manao asa izay tokony mahafaka ny fahasairanana amin'ny fiainana andavanandro. Eto aho de maniry manao antsoavy amintsika piraitanindrazana fa ny fomba fanaovana asa soa dia tsy tokony hoe asiana n'le hoe raha manao zao nareo na manao zao zay vataonay. Tsy manambola akory ny atoko HVM kanefa dia atao a ataony fitadiavam-bola misaotra andreo manometanana nanampy anay amin'ny fanatanterahana an'izao asa zao. Irina ihany anefa ny ilaza amin'ireo piraitanindrazana fa tokony ho jerena tsara ihany hoe ny manao asa soa satria betsaka ny manao asa soa ho an'ny vahoaka dia azo sokajiana anankiroa nefa izy ireo. Misy ny manao asa soa, misy tontolo anankiroa, tontolo anankiroa zany hoe tontolo dia ny tontolon'ireo mpanao politika manao asa soa mila tambiny ho an'ny HVM dia tsy izay satria misy ankolafiny anankiray koa zany dia ireo mpanao politika manao asa soa mikentry ny fampandrosoana maharitra, mikentry ny anamora anatsara kokoa ny fiainam-bahoaka, tsy misy tambiny a, tsy misy fepetra takiana. Ny ny délégué misy ny brao vonjimaika isaky ny arrondissement eto Antananarivo dia isaky ny distrikta any amin'ny faritra izay fanananganana an'ireny dia manatona an'ireny olona ireny a dia milaza ny alahelo a, milaza ny asa tokony ho atao a, dia mijery ny asa tokony ho vitan'ny HVM dia rehefa vita misy ny azo anatanterahana ny asa dia atao tahaka an'izao. Manana ny ambarany mpahazo tombontsoa amin'ny hetsika tanterahan'ny HVM. Afaka fisaranana le olona amle mandeha lalapotaka kely vao fahavaratra ny rano tsy azo lazaina ntsony a, mifeny fotaka ny kiraro tonga amin'ny arabe vao manao kiraro ka am'izao fahavitan' zao fototrafitrasy zao zany de hita mihitsy hoe tena manova na fisainan'ny olona mihitsy na le toetra na amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy zao fototrafitrasa vita izao a, de mba irahirina ihany koa zany mba andehanan'le izy foana zany e am'le fototrafitrafo ilainy mponiny ety amin'ny fokotany misy anay. Tsy hijanona ny fokontany materana montana sy akadim-bahoaka tsinanana ny hetsika tanterahan'ny HVM fa hitatra ny fokontany sy ny boriboro tany hafa.